ya nama nak tengok saya itu nama dia contohnya. Ada kini masa ada cik yang pun berfiak punya rekam ni perawan sanjika jangan ada punya cik yang asyik cik yang telefon ada pun ada presik entah cik yang sangat yang duanya tewe ya nifan apa kif tradisi yang dia sombre general tembak cik pun am saya nifan tanina saya metofan am cik yang fa nyan buan neti yang perawan jaluan Di sini am cik awe ini nan fana pakai fana raisna, sana na wana fumba fana nan raisna saya fana pakai saya nan di sana dia assembly general lagi. Mena Monsieur le Vice Président. Enar mofa ifanismo ni fivrina fivrinde isaparta natao ny pitsara teny anivony renivopartanena dia naravina tandroany ny fanapahan-kevitry pitsara rehetra miampy ny any pitsara teto Antananarivo zavatra anaky telo ngeza be no zavatra notapahana tandroany a roa ny tena notapahana fa ny anankiray fampafantarana fotsiny mampafantatra zany zahay fa nisy fitakila efa nataon'ny syndikat mpitsara efa nampafantarina tamin'ireny fanambarana isan-karazany ireny ny ankamarony a zay efa fantatry ny mpitondra sy ny tompona andraikitra rehetra ny anivon'ny fitondram-panjakana dia ho aterina amin'ny fomba ampanajana eny amin'izy ireo le fitakiana soratana taratasy a homenay 10 andro ny fitondran'ny panjakana mba handiniana n'le fitakem-pitsara eto Madagasikara dia vita io 10 andro io a raha mbola tsy misy ny firosoan'ny fitondrana anao an'ilay fifampidinihana sy fanatanterana an'ireo fa fitakiana ireo a dia irosoan'ny fitokonana faobe ny mpitsara eto Madagasikara zay ny zavatra notapahanay tandroany 8/7/2024 lay fitakinay moa dia maro de maro izy ao a fa ho fantatrareo ihany a ny akamarony aloha dia rehefa nampafantarinay hoy zaho tany anatin'ireny communiqué isan-karazany nataon'ny mpitsara ireny a ao anisan'izany a ny fitakina ny fanatanterana ny fehikevitra résolution tamin'ny assise national nataon'ny mpitsara tamin'ny taona 2020 zay mbola betsaka ny ampahany tsy tanteraka indrindra fa ny ampahany avy any amin'ny fitondram-panjakana manaraka izany a ny fitakina koa mba hanatsaharana ny fampiasana ny fitsarana amin'ny teny frantsay hoe instrumentalisation de la justice ary fitakina manaraka ihany koa ny fanovana mamitsaratsara kokoa ny fitantanana ny asa mpitsara amin'ny resaka famindratoerana sy ny fanomezana azy avancement sinsisa dia izay ao anatin'ny tafiditra anatin'izay le resaka hoe modernisation ny gestion de carrière des magistrats igny a fitakiana koa anatin'izay ny fanatsarana amin'ny resaka ady mikolokoly toy izay ny ankamaroan'ilay izy ambangobango tsisy fantaniana tsony de hitsangana zahay ho zavatra ho ataonareo raha tsy fivaly ao anatin'le tizora angatahnareo zay le fangatahnareo efa voalaza teo fa itokona ho any mpitsara rehetra ireo Madagasikara anao greve zay zany no fanapaha-kevitra ny raisinay teto a io a manomboka amin'ny anateranay any lay fangatahana fitakiana eny anivon'ny mpitondra fanjakana ny 10 andro aorinany fahazahoan'ny mpitondra fanjakana n'lay fitakianay antaratasy dia manomboka ny fitokonana ary tsy maintsy isy moa fampilazana manaraka ny lalàna rehetra hoe firy andro alohan'ny tokonana dia mampilaza tsy maintsy ho atao zay zavatra zay fanateranay an'io aloha miankina amin'ny birao a zay fotoana anao azy zao zahay zao a dia zay fotoana avitanay azy no nateranay azy any anivon'ny fitondram-panjakana tsy afaka iteny zay hoe na rahapitso na raha afaka pitsona amin'ny herinandro fa mifaran'izay malako vita amin'ny herinay aloha dia ho ataonay
Ioa, izay le resahana SGT teo a, misy loha hevitra dinihina tandroany dia izay loha hevitra izay ihany aloha ny variana eto. Dia lakotsiny ohatra ny tsy hamaly an'izay kely satria lasa miteraka fanontaniana lava be be da be a, raha ohatra ka hamaly an'izay fanontaniana izay avy hatrany a. Tsy famindrapo zany ka, amintsika olombelona misy ny fotoana isaina na misy, afaka mieritreretina tsara kosa fa, ao anatin'ny folo andro zany a, no afahana mitsapotsapo tsara sy mandinika tsara hoe inona no azo atao a, inona ny mo ataon'ny fitondra, inona no atao mpitsara. Izay folo andro mieritreritra izay fa sady tsy lava be izay fotoana izay a, no tsy dia fohy loatra ka anapa-kevitra maimaika na ny mpitsara na ny mpitondra fanjakana. Fa samy ao anatin'ny fitoniana ny andaniny roa mandinika an'ilay toy n'ilay zavatra. Fa kosa tsindrina ihany fa rehefa tapitra ilay folo andro a, dia mitoroso ny fitokonana zany ny syndikat mpitsara, ny mpitsara fa tsy ny syndikat, ny mpitsara rehetra eran'i Madagasikara. Le folo andro kosa angamba fanazavana kely fotsiny, tsy le hoe délai de préavis voalazan'ny lalàna, hafa mihitsy zany le folo andro. Fa fotoana nomenan'ny fahefa mpanjakana visy a mba ahafahan'zareo a mandinika ny fangatana izay apetraka. Tapitra izay folo andro izay dia tsy maintsy anome le délai de préavis araky ny voalazan'ny lalàna ny syndikat izay iroso amin'izay fitokonana izay amin'izay. L'instrumentalisation à l'époque de la justice. C'est une indirecte instrumentalisation comme d'ailleurs ça tu mises ton azania et après ça tu seras il sert fiable à la cause personnelle, à l'intérêt à la vie. Il va baisser les gens qui savent que c'est une question de vie. Oui, instrumentaliser nos années, amener la langue fissarana, nous, à Panzakana, où j'ai une impunité. Mais sur les années, à toi, il y a un bon la langue, de misi, si à toi, il y a une histoire à l'âge, une fissarana. Disandritsana dia instrumentalisation reny hoe baiky isan-karazany izay atao aty amin'ny fitsarana reny a, reny dia instrumentalisation daholo. Execution de décision. Une exécution de décision de justice zany hoe tsy ajaina ny didy avoakan'ny fitsarana zany dia fa azo iverina daholo hoe instrumentalisation ny fitsarana. Tokona mampifaly anazy. Angamba ny anaovana anazy mety omena anareo le izy a, dia izay no satria tena lava dia lava be le résolution tamin'ny 2012 a, 6 page le izy donc fa ny ao anatiny fotsiny a, misy andraikitra raisin'ny fanjakana manandrify azy a, misy andraikitra raisin'olom-pirenena manandrify azy a, misy andraikitra raisin'ny tsara manandrify azy. Izay le résolution natao tamin'ny taona roa ambin'ny folo sy roa arivo fa tsy hoe andraikitra ho an'ny mpitsara rery ny ao anatiny. Izay mahalava be an'ilay izy, misy société civile koa ao anatiny ao. Marina ihany moa zany rehefa nisy ny ampahany amin'ireo andraikitra natokana ho an'ny mpitsara reo izay efa nitaterany a, fa hatramin'izao kosa ny avy any amin'ny fanjakana dia mbola tsisy mihitsy, na dia hoe efa nisy ny engagement a izay nataony fitondrany fanjakana tamin'izany fotoana izany. Dia izay zany mahatonga anay mitaky amin'izao fotoana izao hoe ampiaro amin'izay ny réalisation an'io a résolution tamin'ny assise tamin'ny 2012. Manatena valina tamin'ny fanjakana tena dia fena izay mahay lokony manareo izay fa dia rirarirareo tonga reo fa dia folo andro dia atao ndray zany dia aritra fimeny folo andro ndray dia ampiasahindray nareo dia atao dia mandehandray. Amin'ny mampitondra antsika eto Madagasikara voafidim-bahoaka ry zareo a, raha mieritreritra hoe mpanao politika izy matoa mitondra fitondrana dia mieritreritra fa hanome valy mahafa-po izy satria izay a tsara mpiasam-panjakana mitovy amin'ny mpiasam-panjakana rehetra mitaky io a, maninona misy ny sasany valiny malaky dia malaky a, fa ny ampitsara tao anatin'ny 5 taona misy zavatra tsy valiny mihitsy a, mihitry koa izay fa mba hahazo valiteny mahafa-po avy amin'ny fanjakana. Mino mety mahazo satria zavatra réalisable ngeny zavatra angatana fa tsy hoe
Vice-président.